filo marika ravalomanana mitondra ny anjara biriky no an'ny kery any tsimo tetsy amin'ny kianjany makro tety bola mpanjakana raika amby roapolo sy roa arivo tsy mifantoka amin'ny fiainam-bahoaka hoy ny filo marika ravalomanana tanyny tiko fianarantsoa bodoi ny fanjakana tsotro izao mangatsitraka mankatelona tompo klasy tompoko vavy amin'izao takariva izao tonga soa anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao indray ianao eto amin'ny fahitalavitra mbs ary asainay ampitiavana sy ampanajana anaraka ny fotoanany vaovao hatramin'ny farany araka lefa natsitika tamin'ny lohatenim-baovao teo dia tonga nitondra ny anjara biriky nitetsy amin'ny makrobeoririka ny filomarika ravalomanana androany ary nisy ny afatra foy noentiny ho an'ny vahoaka malagasy ireo olona tonga nanotrona teny antoerana ary nisy ny fanazavana ihany koa mikasika ny zavatra misy any atsimo amin'izao fotoana izao germain mienjana ary sinambiny tsovelo sitraka ary mathieu princine mitatitra ny vaovao tokony ho tamin'ny roa ambin'ny folo ora sy sasany no nigadona teto amin'ny kianjany makrobeoririka ny filomarika ravalomanana ny ombompo tamin'ireo izay nikarakara ny hetsika tolotanana ho an'ireo havana malagasy izay tratry ny tsy fanjaretsakafo sy ny kere any atsimo toy izao no fandraisam-pitenenana fohy nataony nandritra ity fotoana ity onsa sy malahelo mahita an'ireo namantsika zay tena ohatrany tsy olona sanatria ary tena mbola tsisa zany teto amin'ny firenena hatramin'izay any amin'ireo faritra atsimo a zay tatriny kere koa dia tongeto izay a mba hitondra ny anjaranay ary tsy maintsy hitondra ny anjaranay zay a mbola santatra ihany rehefity fa manesa be mbola ho avy tsy fidinoan'ireo havana any atsimo ireo nitratra izao zava-misy izao ho iatrany ny nambarany efa nisy ny ezaka natao izay namahana io olana any atsimo io indrindra fa tamin'ny fotoana izay nitondrany ny firenena fiomanan'ny mpitondra no hita valesoka nangala sorgo tany amin'ny zareo tany malawi satria ohatrany tany any tsi ny toetany any de omena azy de iny raha vao mirazaka an'io de vetivety kely iny de nanaovany azy zay nataontsika tany atsimo taloha de tsy vitan'izany ihany ko fa tsy maintsy atao matanjaka tsara ny serasera na ny communication ilazana fa hoe a izay ty madagasikara de tratrany kere ianao a mitsiariko sy manao za ezaka rehetrarehetra amin'ireo le mpanampy reo hoe zao ny zava-misy ka de mba jereo mizahay de ianao no manentana aloha ary io tsy maintsy entina makany amin'ny reo le faritra ty amin'ny sadeka na régional aloha de sadeka malala hoe zao ny tokony ataontsika anampiana madagasikara zay vao mandeha international ma fa tsy tonga de tonga de isavitina fotsiny ire hitsambikina fotsiny ire amin'ny hoe ampio zahay misy antanatohatra ny fangatahana fanampiana amin'ireo fikambanana iraisam-pirenena ho iatrany ny nambaran'ny filoha marika ravalomanana izany de ilaina traikefa sy fahaizana mifampiresaka ary indrindra fa ny fampitokisana eo amin'ny firenena sy ny mpamatsy folo amin'izao fotoana zao ne ny fanampiany ny zao tontolo zao madagasikara tsy vita ny bilateral intsony fa tsy maintsy ao anatin'ilay famatsimbola iraisam-pirenena miaraka dadolo hoe zao zany nanampiditsika n'ity firenena ity ka raha vao mitamatama mangataka lasany sasany zay ny tsy maintsy atao aloha de isika zao mahita tsara hoe zao ny tena manjo mahary no tandranakteny izy voalohany hoe reto ve ny olona eto madagasikara be ty tena nainareo mahita azy na amena an'la sakafo ary izy ka tsy mahay mamome vao mi ohatra mamono azy indray io tsy maintsy dozena tsara fa mezana azy hoe ahoana namezana azy nao mafisy ny filoha marika ravalomanana moa nandritra ity fotoana ity fa santatra mba varany hoany ity nataony androany ity efa nisy raha teo ny fanambarana tamin'ny fomba ofisialy izay nataony herinandro lasa teo fa iompana amin'ny fanampiana ireo tratriny tsy fanjarin-tsakafo sy ny kere any atsimo ireo ny fanamariana ny tsingeritaona naterany ny faharoamby folo ny volana desambra izao fa atahorin'ny fitsidihana ireo faritra vitsivitsy teto madagasikara nataon'ny filoha marika ravalomanana tamin'ny herinandro lasa teo iny dia nilaza ny heviny momba ny demokrasia ihany koa ny tenany ary voaresaka nandritra ny fotoana izany ny fisiny ireo mpitandro ny filaminana ny hatrana manoloana ny tranony teny faravohitra teny fa na dia adiana hoentin'ny germain nomenjanahary sy manora andriamalala ary mathieu prince tany demokratika i madagasikara ambava fotsiny anefa io fiteny io amin'izao fotoana izao misy foana ny sakatsakana sy ny fampiasana ny ramatahora rehefa misy ny hetsika ataony avy eo anivon'ny fanoherana eto amin'ny firenena androany dia isan'ny nahagaga ny fahitana ireo mpitandro filaminana
izay ny audio teny amin'ny trano fonena ny filoha Ravalomanana eny Faravohitra io maraina io. Mety misy fifandraisany amin'ny hetsika tolotanana tetsy amin'ny makrobe horirika ve? Nandritra izay fitsidihana ny faritra sy toerana izay anarahany lesy isaky mandeha zao aho, zao zavatra tsapako sy hitako. Olona voabaiko tsy mahalala tsony zay tokony ataony. Le olona mantanteraka dia hiraka. Fa reo le olona maripidina sy le olona akaiky manolo vohiny, lasa manao an'izany. Avy aloha hifankatia ny olona, avy aloha hiangona ny olona, avy aloha alalaka izy. Olo-kiany dia mahalala ny tokony ataoko aho. Ary fantatro ny malagasy miaraka tamiko nandritra ny fitotoana ny tondrako teo. Nisy ny lalana vita, nisy ny rano fisotro madio, nisy ny vary hohanina. De za ve misakanatsaina ampiandreo anao inona fotsiny eto? Nandritra ny fionan'ny tampanao gazety tao anatin'ity fotoana ity ihany koa dia niresaka momba ny LFI taona 2024 ny tenany. Betsaka ireo tsikera sy tsara ho fantatra mendrika ao ampahafantarina ny vahoaka ihany koa mahakasika izay hoy hatrany ny filoha Marc Ravalomanana. Mbola Germain Menjanahary sy Mathieu Prince ihany no mitatitra ny vaovao. 80% ny vahoaka malagasy no miaina ao anatin'ny fambolena sy ny fiompiana raha nitarehy marika azy farany. Ny mahagaga nefa dia nitety bola momba io indray no ahena isan-taona ataon'izao fitondrana izao. Tsy mahagaga raha toa ka miakatra ny vidin'ny foto-tsakafo ny malagasy satria ny paikady sy ny politika ny mpitondra mihitsy no tsy mifantoka amin'ny fotom-piveloman'ny ny vahoaka. Taratra io nandritra ny fandaniana ny tety bola mpanjakana ho an'ny taona 2024. Satria manao lordivilansa tsy maintsy manana tsara ny expertise, tsy mahalala tsara ny tokony atao. De ny fahitako azy fotsiny le fotoana andinihan'ilay olonazy ray zay, faharoa lay ino tisy fanampinan'le any ambanivohitra aloha ny tena tokony atao. Tsy mitovy zany lay laharam-pahameny nanao an'le izy zareo nanao azy a sy le ilay mivoaka. Fa tonga de tsy amin'ny makrobe horirika ihany koa niaraka tamin'ireo tanora tiako i Madagasikara nisy olombaombahoaka Madagasikara tao amin'ny distrika Antsimondrano Alain Ratsimbazafy nao mafisiny tao anatin'izany ihany koa ny mahetsika sosialy ity hetsika natao ity izay tsy misy idiran'ny resaka politika velively. Fa na didina hoe tena nambiny tsovelosritraka sy Mathieu Prince. Malagasy ny fifanohanana toy izao hoy ny nambarany solombavam-bahoakan'i Madagasikara Alain Ratsimbazafy. Mila mandray andraikitra ny olom-pirenena tsirairay ho fanampiana ireo malagasy iara-ny kere any Atsimo. Tena mahonena no mahita an'ireny havantsika any Atsimo ireny amin'izao fotoana izao, ka ilaina no manolo tanana arak'izay mety ho vitan'ny tsirairay. Eto ihany koa moana ny tanana ny malagasy piray tanindrazana ny mba hitondra izay azo atao amin'ireo havantsika any Atsimo ireo. Metomboka amin'ny firaisankina ny fihavanana sy ny fifampijerena eto amin'ny firenena ary mitohy ho amin'ny fampandrosoana izany raha tena miara-manantanteraka ny rehetra fa tsy sakanana trany na mivantana na ankolaka isaka izay anao hetsika ny mpiandany amin'ny filoha Ravalomanana. Eo amin'ilay fahaizana miara-miasa angamba no hitako hoe tsy ampy ho an'ny fitondram-panjakana satria zavatra ohatran'izao izany a dia tokony hisa trany ny fanentanana ny vahoaka malagasy andray anjara. Anefa dia raha nisy izao hetsika izao a dia mbola misy ihany mbola endrika hoe fanakatsakanana. Nanao ny hevika mikasika ireo kere sy ireo miatra amin'ny mponina any amin'ny faritra ihany koa nisy olombahombahoaka ny lohan'ny Madagasikara azafady Olga Ramalason. Nandritra ity fotoana ity izay tonga teny antoerana ihany koa ny ombompo amin'ireo vahoaka any Atsimo. Fa na dia adinina ambiny tsovelisitraka sy Mathieu Prince. Tsy misy ny mangarahara manoloana ny famatsiana ireo mponina iaran'ny kere any Atsimo raha ny loharanom-baovao tsy omena ireo olom-boafidy any an-toerana rahateo ny andraikitra tandrify azy ka mahatonga ny olana mitombo hatrany. Nahita hoe ilaina ny fifanomezan-tanana tsika samy malagasy dia izay izany no nahatonga anay atao hoe mandray anjara amin'izao hetsika lehibe izao. Be dia be fitarainan'ireo atao hoe solombavam-bahoaka avy any amin'ny toerana iny izany a mangataka hoe mba izy no hitantana azy ararin'ny sitsiny satria izy malala ny zava-misy any a ka normal ilay fangatahan-dra reo satria
mandeha any amin'ny tsizy zany ilay fanampiana ary tsy mankarahara ilay fanampiana. Tara ny fandraisana andraikitry ny fitondrana ankehitriny manoloana ny Kere miatra amin'ireo malagasy any atsimo raha ny fanazavany loholon'i Madagasikara Olga Ramalason nandritra ny fandehanany fotiny nataon'ireo loholona tany amin'iny faritra atsimo iny tamin'ny taona 1950 dia efa tsikaritr'izy ireo fa vahaolana ny fandraisana andraikitra aingana ny manjo ireo mponina any atsimo toy ny tany Tsiombe manoloana ny faritrany rano sy ny tsy fahazoan'izy ireo manohy ny fambolena mba hahazoana vokatra enti-miaina intsony. Zahay tamin'ny herintaona tena tamin'ny fikaonana tamin'ny governementa zany efa nahatsinjo an'io saka tamin'ny ireo atao hoe mpiara-nombonantoka amintsika ny UNICEF sy ny PNUDA sy ny andreo hoe zareo ary nanome lakolosy fanairana hoe amin'ny herintaona ohatra ny hoafafa be ty Kere ty atsimo ty fa dia an'izao tokony efa iomana ny fitondrana mpanjakana fitondrana malagasy ny hijerenany izay io Kere io satria tamin'izany efa hita ny andisa na ny rano na ny sakafo a tsy ampy dia nefa na tsisiatsika mihitsy izany raisin'ny fitondram-panjakana tamin'izany fotoana. Ilaina ny hetsika toy ity natao tetsy amin'ny magrobeo rerikity ho iatranony lolon'i Madagasikara Olga Ramalason ary iaina novonjena any atsimo any. Fitondram-panjakana moa izany a manao projet de société izy ny eo amin'ny fitondrana tokony hoe jery projet de société jery lavitra zany a ny anany olana io any atsimo fa le izy lasa fanaovana propagande fotsiny nefany a tsisy mandeha amin'nylohany rehefa avy eo dia izao mpiraitandrazana ny vo vahoaka malagasy ireo tokony hanaovana projet de société manokana mihitsiny a spécial ary indrindraindrindra izay ilay fahaiza raha manana fahaiza manao ilay fanjakana afaka tsara mahita fa matsimbola hanaovana an'izany atao hoe projet zany. Santatra Mbavarano ty antsika nytanterana tetsy amin'ny magro be horirika ity ho fiombonam-po amin'ireo vahoaka any atsimo miaran'ny Kere amin'izao fotoana izao. Maro be ireo antoko ireo vondron'olona ary ireo olontsotra tonga teny antoerana nanatevin-daharana sy nitondra izay voatsirambon'ny tanana ho an'ireo vahoaka any atsimo. Ny jeune dimy manoana isan'ny tompo-kevitra tao anatin'izany arahanao avy hatrany ao anatin'ity fanadihadiana mbiny Tsovely Sitraka sy Mateo Prince ity. Ny zotra tamin'ny mpilaminana ny hetsika nandritra ity andro voalohany ho an'ny tolotanana ho an'ny any atsimo ity tsy nanavahana antoko na saranga na fiaviana ny hetsika ary nanamafy hatrany ny teo anivon'ny jeune team fa tsy misy ambadika politika ary tanana hatrany ny lohahevitra hoe tiako izy ka omeko. Hita tokoa izany fa vahoaka malagasy mahay miray hina, vahoaka malagasy a mahay mifampitsinjo zany ny zavatra hitandroany. Ity tolotanana ity izay nangatahanay ho an'ny vahoaka mihitsy a izany hoe ny zavatra fandaminanay zany amin'izao dia izahay mihitsy no anatitra ny tolotanana any amin'ilay olona izay antefany. Moa zany mbola ao anatin'ny fandaminana zany moa zany ao arinan'izao tolotanan'izao ny fotoana izay entana nytanterana an'izay. Naneho fankasitrahana ny fihetsikana sehon'ny mpitandro ny filaminana izay tonga nanatitra ny anjara biriky ny teny amin'ny magrobe horirika ihany koa ny rehetra ary nanamafy ny avy amin'ny tanora RMDM fa firaisankinany samy malagasy no ilaina fa tsy fifanakanana isaky ny misy hetsika ataony vondrona ambara fa tsy miandany amin'ny fitondram-panjakana. Isaorana zagnahary aloha fa tanteraka ity androany ity de da nisy ny heverigna nalalam-pagnantagna ary isaorana an'zareo reo hoe nandray an'izay baionnette d'intelligence ma office supérieur an'zareo reo de zao sika zany libre nagnano an'ity fagnampiasika agnavasika matomosary nona agny asimo ity de ny Kere moa zany ka tonga eto zany anisan'ny mpikarakara ihany zany reto fa de isaorana asika vahoaka malagasy rehetra amfaritanina Tananarivo satria eto Tananarivo atsika no miresaka zao ary manainga mavesatra ihany koa nisaparitra eran Madagasikara mba hanao toivakana ohatran'izao mba hofanampiantsika ny avantsika zay tratra ny Kere any atsimo. Mbola hitohy hatramin'ny zoma faraiky ambin'ny folon'ny volana desambra ity atsika tolotanana ity raha ny fanazavan'ny mpikarakara ary anentanana hatrany ny malagasy tsy vakivolo tsy voatery ho vola ho izy ireo no atolotra fa arak'izay fahafahana ho an'ny androany izao dia nisy ny nanolotra akanjo vary ary voamaina ankoatry ny vola. Fa tonga nanohina ny antso teny amin'ny magrobe horirika ihany koa resolotenany zanak'androy androany naneho fankasitrahana ny amin'izao vonjy aina sy famonjena ireo naman'izy ireo any atsimo amin'izao fotoana izao. Maro ihany koa ireo olom-pirenena hafa nitondra ny anjara biriky ny teny antoerana. Mbola fanadihadiany Nambin'ny Tsovelo Sitraka sy Mateo Prince hiatrany.
Tsy nahasakana ireo nanoana ny antso ny amin'ny tolotanana ho an'ireo malagasy piraitanindrazana iaran'ny kerehany atsimo ny fahalaviran'ny toerana. Misy ireo efa niainga vao maraina tany amin'ny faritra sy ny toerana nisy azy ary tonga nandray anjara tamin'ny hetsika ho fanohanana sy ho fanehoana ny firaisankina amin'ny maha-malagasy. Piraitanindrazana amin'ny tena izany ilay any a, hoe mitovy amin'ny tena nefa tsisy rano, tsisy sakafo hoanina. Dia izay no naporisika hoe zara raha misy an'ity satria ianao tsy manana fahefana hoe andefa zavatra be andeha ho any atsimo raha ny tenako manokana alohany fa hoe raha misy zany tsy baibaika sy ny zavatra atao tana maro ohatr'izao dia izay no ampazotana anakaty. Zavatra tokony tena maharitra ny tokony homena andry zareo hoe ohatra hoe asiana rano tena hoe mitadika rano a ho andry zareo dia mampianatra andry zareo amin'ny fambolena rehetra hoe ohatr'izao ny tokony ho ataondry zareo. Nisy mihitsy azy ireo avy any amin'ny faritra ivelana Antananarivo tonga tetsy be horirika nitondra ny tsirambin'ny tanany ary nankahery ireo malagasy miaina anatin'ny kere any atsimo any. Tika any atsimo izany a dia tokony hisaotra any filoha Ravalomanana sy ny vahoaka ny Antananarivo izay tonga eto tonga midodododo manotrona antika manao toy tanana ka dia isaorana fa tsy very tika fa misy olona koa hafa mba manampy antika. Nandeha izany aza tsy latsa-danja ny avy eto an-toerana ary tonga nanohana ny antso tsy tamin'ny mpisalasalana. Na inona aleo tsy jerena kolera na toko politika fa tena lay fo feno fitiavana mampiraitanindrazana mihitsy no entina miatrika ny tahaka an'izao. Lafo mbavao afa kosa indray dia tore olana ara-tany izay misy any amin'ny faritra marobe eto Madagasikara dia lasibatry ny fibotoana tany ihany koa ny faritra misy ny tiko ao Fianarantsoa amin'izao fotoana izao miroso amin'ny fananganana fotodrafitra sao an-toerana moany amin'ny fitondram-panjakana araka ity fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny Andry Rakoto Malala ity. Nobodoni ny fanjakana indray ny tanyny tiko ao Fianarantsoa. Omaly dia tonga tany an-toerana ny ministra vitsivitsy izay nanao ny fametrahana ny vato fototra voalohany satria dia natolotra ny polisim-pirenena izany tany izany izay nantsoina hoe somakodisy ampazambazaha mba hananganana amin'ny biraomparitry ny polisim-pirenena. Marina fa ity toerana ity no nisy ny orinasa tiako teo aloha saingy rehefa nisy ny fanonganam-panjakana tamin'ny taona 1920 dia lasa nipetrahan'olona maromaro ilay toerana. Tsy menatra akory ny mpitondra teo an-toerana nampanofa izany amin'ireo olona mipetraka teo. Ity toerana somakodisy ity moa dia efa nividinin'ny orinasa tiako tamin'izany fotoana. Nanaraka ny prosedura rehetra mba atimombana sy ampangarahara ny fifampivarotana tamin'izany. Ankehitriny araka ny loharanom-baovao dia voalaza fa ny chambre de commerce ny manolotra ny tany ho an'ny polisim-pirenena izay tena mahagaga satria efa fananan'olona manokana na propriété privé nefa dia nambarany mpitondra fa dia efa an'ny chambre de commerce indray. Hatramin'izay nefa dia tsy nisy akory ny didim-panjakana milaza fa ny fananany orinasa tiako dia miverina amin'ny fanjakana ka azo ny ampiasaina. Fanaparapahefana tsotra izao no misy atreto ary fanaovana amboletra sy fangalarana ny tanin'olotsotra. Izay no azo antikana izao fihetsika izao. Vaovao ny famokarana sy ny tokarena dia anisan'ny faritra mamokatra lavanila ny any amin'ny distrika ny Mananara iny. Misedra olana lehibe anefa ireo tantsapam-boly amin'izao fotoana izao migasika ny fitotongana ny kalitaon'ny vanila misy any an-toerana sy ny loranom-bokatra ahafahana mamoaka izany ihany koa. Fanadihadiana hoentiny miala raharonombana sy Mathieu Prince. Raha tsy latsaky ny retapitrisariary ny kilaoan'ny lavanila maina tany amin'ny distrika Mananara tamin'ny taona 8/2020 sy 5/2020 ny totongana ho ray hetsiariary izany ankehitriny. Velotaraina manoloana io fitotongana bidio ny fikambanany mpamboly lavanila ao amin'ity distrika ity izay nanamafy fa tsara hatrany ny kalitaon'ny lavanila vokarin'izy ireo kanefa dia amidy mora. Nambaran'izy ireo ihany koa fa tsy mbola afaka akory ny fahasahiranana nateraky ny fihibona kanefa dia izao misedra olana izao ny seampiarina izy ireo. Miankina amin'ity famokarana lavanila ity avokoa nefa ny fivelomana sy ny fiainan'ireo mponina any an-toerana. Marary dia marary zany zahayo tatsahany mpamokatra fa indrindra mpamokatra lavanio eto amin'ny distrikny Mananara ka ezaheza zany ny fitondram-panjakana amin'izay anefa fampanontenana nataony président Rajoelina milaza fa hoe hagnala amin'ny fasahiranana hagnala amin'ny ajaly nefa ndraiky raha mahagaga nahenitry ndraiky ny jaly manomboko ty taogno ty izy koa zay mpamboly lavany
raha ny famitrahana andriamatoa filoha ny raha lazainy anisany mbona nagnamiavato azy mafy dia mafy zany zahay mananara tsy zahay zany farany ambony résultat fô fa salanisa fô zahay faharoa nefa ndraiky karaha zao zany ny valombabiagna azonay alan'ny fagnahy zany zahay ary ny famokarana lavania rahagna mahafantatra fô manomboko mamboly mandriky jusky izy sangôrigny mandany fotoagna sady sarotra ary mielagnelagna amindrayny koa ny aretiny lavania fa misy koa eto aminay mananara mbola vovôlagna raiky lasa zay tonga tatô zany ny gouvernoura faritry fenirivo antsinanagna zay nitirahigny aretiny lavania zany nilaza fô tsy ho ela ho avy ny fagnafody itahana re la lavania ka hatra amizao mbola tsy tonga kilany fagnahy zany zahay ary malahelo de malahelo zany zahay raha karaha to foagna zavatra mahazo tsy ho isy fivoaragna zay tsy ho isy fampivoaragna zany fô fampijaliagna zany tegna misy marary ny tontolon'ny fanabeazana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao mbola andalam-pandiniana eny anivon'ny antenimeran-doolona ny volavolan-dalàna ife ny tetim-polam-panjakana taona raika amby roapolo sy roa arivo ka andrasana no mety ho fiantraikan'izay eo amin'ny tontolon'ny fanabeazana Iasina Andriamalala sy Andrakotomalala no nanao ny angom-baovao. Anisan'ny sehatra marary ary mila fitsaboana farak'izay aingana ny tontolon'ny fanabeazana eto Madagasikara saika tsy zarizary avokoa mantsy na ny karamampampianatra na ny kalitao ny efitra ampianarana ho an'ny zaza malagasy. Ny fanjakana kosa etsakilany dia variana amin'ny ahitratra sy ny fototravitrasa tsy mahamaiky any ka adino tanteraka ny olana tena mianjady amin'ny mpampianatra sy ny mpianatra. Tokony hatraika any amin'ny lafin'ny fanabeazana araka izany ny tetibola natokana ho an'ny fanabeazana amin'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo. Io ne ataontsika hoe io le tetibola fa fanontaniana mipetraka dia hoe tena mitraika ny vatana any amin'le kalita o an'le fampianarana velo izy a mitraika ny vatana any amin'le tena fitsinjovana an'le mpianatra majinika ve sy ireo mpianatra zay tokony hoe ho ampiana zany. Fanontaniana mipetraka amiretraka eto satria ho anahy manokana dia mbola tsy hitako ny vatana aloha zay fiatraikan'izay a hatramin'izao. Fa nisy ny lanonana fametrahana ny vato fototra teny amin'ny commune Alasora androany ny EPP vaovao izay ho atsangana eny an-toerana no antony ity lanonana ity nanangom-baovao teny an-toerana i Germain Menjanahary sy Manoro Andriamalala. Mitazona toerana lehibe amin'ny fampandrosoana ny firenena ny fanabeazana somary latsaka ambanin-javatra nefa izany teto amintsika indrindra fa tao anatiny iraika ambin'ny folo taona mahery izay. Eo ny tsy fanaovan'ny fanjakana laharam-pahamehana izany dia ny fanampiana ny vola ho ampiasain'ny ministera raha eo ihany koa ny tsy fanaraha-maso ny fampiasan'ny ministera ny tetibolany nahitsy ny afatry ny solombavam-bahoaka nandritra ny fandraisam-pitenenany tao anatin'ny lanonana fametrahana ny vato fototry ny EPP dia ny Amboroy ao amin'ny kommuna Alasora distrika ny Avaradrano androany. Misy matoky raha matoa ministra fa mahino zao kabary zao ianao satria misy ihany koa ny atao hoe anjara briky zay tokony ho raisin'ny ministera zay ampitaina any aminao zay mivatana ary indrindraindrindra ihany koa ny mpampianatra zay ampianatra amin'ny EPP eto Amboroy io a dia efa ampitana aminao mivatana sady zay zay isak'izay a mba tsy hisy tsony hoe mbola hitady mpampianatra tsy hisy tsony hoe ahoana ny fomba hikarakaran'ireo mpampianatra sy ireo mpianatra ireo a. Fokontany miisa roapolo no mandrafitra ny kommuna Alasora raha toa ka miisa raika ambin'ny folo kosa ny EPP na ny sekoly ambaratonga fototra misy ao aminy. Ity nametrahana vato fototra androany ity izany no EPP faharoa ambin'ny folo ao amin'ny kommuna Alasora. Ny EPP Ampotovondalo amin'izao fotoana izao dia mandray mpianatra hatrany amin'ny dimanjato any ho any izay tena efa saturé mihitsiny a dia ny ezaka zany zahay a ny fampirarata amin'ny association hoe aleo anamboarana EPP eto amin'ity Amboroy ity satria ny zanaky ity Amboroy ity a no mandeha ary mameno ihany koa zany a ny isa be dia be amin'io EPP Ampotovondava io. Misy efitrano fianarana anankiefatra lehibe a miaraka amin'ny birao ny talezay asa eto a ary izana ny azakany mpianatra hatrany amin'ny telonjato zany hisitra ny mpianatra telonjato mahery a eto amin'ity EPP Amboroy ity.
Eva zato si valoriv si rayala si enet si telombropulam zato taptis. Ariari, no total bidin fanangana na iti futraftra sa iti. No mafisin bentanan. Fapetsa kairu sekul mina fanambarana yankyu awanatan komin. Ari efa yo andala pie verne zan ni komin na amzov ton zou. Tak ni akatra tumbu atazoa si estimazuriva akazbea si sudambupu. Renzan zo tembula io apandamina ny antiony komuna miaraka amin'jareo ampanolotsaina mba hitetavana vaholana hoe ahoana no afahana manorona EPP ny amin'ny faritra ambany iny asa fa tsikabary ho hiatrany ny be ny tanàna ny tsikaritra dia saika mionina amin'ny fiaraha-miasa amin'ireo mpiara-miombonantoka ny ankamaroan'ny komuna eto Madagasikara amin'izao fotoana izao indrindra fa amin'ny fananganana fototrafitrasa tahaka itony isany nahalasa saina rahateo. Ni filazante wani vini ministera nfana beaza na fana tuka na wani ni zazama ayanji ni sekuli manarapentu. Misifana vakavana vezani ni zazama lagasi. Andeo ane mfatu buwendi siki onatanti vovo manaraka iti. Mkiakia kia vukati nitifisini ranu matiu fusutu afku ni apuna amnafukutan marumaru wa majanga mzoftu na izo. Taaka nyo mbalatan bifutaka uata tepecheka nfiatakia nzandi. Indina yon pipfium pisa nisa ntena fiari nipuna au antwera na mtata ni vovo sama munzi majanga. Chafam saraka ni fukutani na balatani bifutaka. Bifutaka nrai di afaka parcha faru mbula awita awam ni kominorala mpona maha distrike ni majanga faru. Ramptana di aliu lavut ni mirtircha ni awambalatani mbafuvianu mpesaini. Fani wa bifutaka di lakandranu na lavadranu filaza mpunaj ni wakana ni ranu fisutu asifa pesana ni andafananzu. Mandalu iwa fiumbriit ni dukt ni gan ni bank sinsis di msutu yutianku. Niyumbumu sati msutu niyanku izi ni manamaluten. Tsimbula misi ni vahula na tamni zao. Nimba anana ni ranfusutu madiu araka ni lazaz. Tu ni ulariit. Bera msutu amniyafku araka zani bibisinduru mbili. Tsimisi ni asatau. Fa taka ni tungta vakuvaki sati marari ni mamenet. Atu izao ni fitarene ni isireo. Yale mumba nangame bibisumpunai mokzo. Tena faindrindra amin'izao maitany izao dia mbola ohatra an'izay kamazo na izay foana koa izany ilay omby mila rano madio ohatra an'izay rano vavasa vavarano aminay aty izany faindrindra hatra amin'ny nahatongavany io somako ay io teto nangadiany zareo izany io vavasa io lasa jiaby izany rano tsisy rano janona misy eto amin'izao fotoana izao ka vetivety kely izany rano amin'ny volana juin juillet igny faritra zany vavarano rano mamisotrona ombinay ka tena mijaly koa zany ombinay aty de noho izany zany mba mangata koa izay amin'ny mpitondra fa indrindrindra moagna aminay eto isany ambaratongany agny ao amin'ny bentanàna zany sy ny izay ambaram-pitondrana isany ambony mba ijery na ety amin'ny fokontany ambalatany ity fa izay aty zany tatsa miompy mamboly ka e biby fiompinay zany mila rano mila agnano barazy zany mangataka anaovana barazin-drano mba hitazomanay rano sotroany biby fiompinay ireo misy benga ty misy aomby ty epy fiompa tsy madinidiniko ma eo koa tsy misy mila rano foana izay. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena dia difitra tanteraka ao anatin'ny valanaretina COVID-19 andehan'ny faharoa ny firenena ny Brezil amin'izao fotoana izao. Ity firenena ity moa izay anisany efa nitondra ny mafaitra tao anatin'ny andehan'ny voalohany izao mbola hita taratra izao ny fiantraikan'izay fa na dia diana hoe tiny njava Andriamahefa tahiry ny aina. Sous ses tentes, des tests gratuits bientôt administrés à la population. Taorian'ny fitaliana faobe nataon'ny fitondram-panjakana tao Brezil dia fantatra fa mitombo hatrany ireo olona mitondra ny tsimokaretana COVID-19 ao Rio de Janeiro. Fitaliana izay mahavita amin'izao olona misa 500 isan'andro. Marary misa 200 amin'izao no voatery miandry fandraisana an-tanana avy amin'ireo mpitsabo noho ny fahafenoan'ny toeram-pitsaboana ao an-toerana. Raha ny fanazavan'ny olom-pirenena tao Brezil dia vokatry ny tsy fanajanany fepetra ara-pahasalamana no antony mahatonga izao fiparitahany valanaretina ao an-toerana izao. Manoloana izany dia maintsy ny tomponandraikitra ao Rio de Janeiro ireo sientifika mba hanamafy ny fepetra ara-pahasalamana raha toa ka mbola tsy miraika amin'izany ny fitondram-panjakana ao an-toerana amin'izao fotoana izao.
Wanyo Meksika kuza dena nubuka umali, nunurusta mnifana mafisa na yurefe pira rapasalaman, nifitu ndapanza kana tawantiran. Arnaneta nandeta ni bentana na baizandane tanu afku. Nisankyu, nifana pina yurefetova na yetu mtsabu, baisuru wananimetu faafinu nyoptali. Pour une population de plus de 120 millions d'habitants. Mahatsiaro tanteraka fa difitry ny fampanantenana pôkaty niponina ny atoliara amin'izao fotoana izao. Nisy ny hetsika omaly izay nitanterahany sampany RMDM ao amin'ny faritanin'ny toliara nirahan'izy ireo tamin'ireo mponina tany antoerana fanadiadiana vetrany. Vahoaka maro no tonga namaly ny antso nataony rodibeny mpanohitra ho an'ny demokrasia omaly tao an-tampitanana ny toliary noho ny fahatsapana mba tsy mandeha amin'izay lohany intsony ny fitantanan-draharaha eto amin'ny firenena. Ambany zavatra tanteraka mantsakehitriny ny fiainan'ny vahoaka ho an-toerana. Mijoroatrana nefa ny RMDM mba ho tombontsoan'ny vahoaka ao amin'ny faritra. Misy olombelo izay anjadia ny fahasairana ny toliara, ny fahantrana, ny fijaliana na ny lahy na ny vavy na ny antsina ny tanora. Noho izay anton'izay tsy hanaiky zahay ny fitantanan-draharaham-panjakana tsy mahomby, anjakany kolikoly, anjakany fitiavan-tena ary fampatinana poakaty efa ampy izay. Fa indrindraindrindra ny havanay anatsimo dia nomena balahazo izay atao hoe mangahazo dia napetaka tamin'ny tany. Dia mieritseritsy izany zahay a malahelo mahakasika an'izay zavatra izay. Koa ankehitriny ho anareo fitondram-panjakana mba azaverinareo aminay fanindroana ny zavatra tahaka ny reny fa tsy ho zakanareo ny vokany rapitso afaka pitso. Miana anatin'ny fampanantenana tsy misy ny vahoaka. Nandritra izay nisihan'ny valanaretana teto amintsika izay mantsy dia maro amin'izy ireo no disy fanantenana tamin'ny fanampiana nolokalokain'ny mpitondra izay tsy nipaka tany amin'izy ireo akory. Fa heninareo mpitondra fanjakana zao taterao ny zavatra nampanantenainareo andreo vahoaka reo. Vahoaka anareo anie reo e, vahoaka antsika reo. Fa manina izy andaingandaingana tsy homena anazy zavatra nampanantenaina ka rehefa tsy ho vita aleo miteny marina mba andao hanao politika marina koa fa tsy politika laingalainga foana. Fa mpandrosoana tompo tsy maintsy mandeha amin'ny fahamarinana. Androany anao tsy fantatra amin'nylainganao fa maraina tsy maintsy tratra. Zahay zao mijoro ary tsy mijanona koa. Noana ny vahoaka, noana ny vehivavy mijoro. Nofoanan'ny fanjakana tamin'ny ora farany ny hetsika ara-pivavahana izay nokasain'ny fiangonana apokalipsy ho tanterahana tetsy amin'ny kianjana Ambohijatovo tamin'n'ity androany ity. Efa vita avokoa ny fanomanana rehetra tamin'izany hetsika izany kanefa dia voatery ny ravana noho ny fandrarana nataony teo anivon'ny prefektora fanadiadiana hoentin'ny Iasin'Andre Malala sy Andry Rakoto Malala. Ambavany no ilazain'ny tomponandraikitry ny filaminana tampitarika ny fiangonana apokalipsy Omaly Arivo fa noho ny hamaro mivavaka dia tsy azo ataony manatanteraka ilay fivavahana nokasaina atao tao amin'ny kianjana Ambohijatovo androany satria ho sarotra ny fitandroana ny filaminana. Rehefa tonga nefa nytaratasy avy amin'ny perefena Antananarivo dia voalaza tao indray fa noho ny tsy fahafahana manaraka ny fepetra ara-pahasalamana mandritra ny fivavahana no antony nandrarana ity hetsika ara-pivavahana nokasaina natao androany ity. Voaterina janona ny hetsika ary samy namonjy ny fiangonana misy azy avy ny mpino ao amin'ny apokalipsy. Any hoe nanao ny antso tokoa zany zay a tamin'ny mpitondra fanjakana rehetra kanefa moa zany dia araka voalaza amin'ny baiboly tsisy namaly ny antso. Ny mpitondra fanjakana rehetrarehetra dia lasa ny faritra atsimo amahan'ny olana any nefa vavaka amin'ny firenena no atao. Teo Ambohijatovo moa zany a dia tsy azo ny tanterahana nefa dia efa tafapetraka daholo ny estrade sy ny sonorisation rehetrarehetra. Amin'ny ora farany ny fanjakana zany vao miteny hoe tsy azo taterahana lay izy zoma hariva nefa sabotsy no atao zany. Dia zay moa tsy nikorotana ary tsy nitaona vahoaka ikorotana. Miteny aho hoe eny Ambohijatovo tsika dia efa vonona ny vahoaka. Rehefa nisakana ny fanjakana dia nambarandray aho hoe samy mamonjy ny fiangonany daholo fa ity firenena tia firenena tsy mihaino ny feon'ny Jehovah. Petrakarak'izany ny fanontaniana natao an'iza ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana. Tsy mbola nisy iray volana akory mantsy izay ny filohan'ny repoblika no hitapoky sy hitam-pirenena fa nanatrika famorim-bahoaka tany Tomasina ary tsy nisy fandrarana izany. Rehefa iza izany dia afaka mamory vahoaka ary rehefa iza no tsy afaka manao izany.
Iny maresaka mikasika ny finoninana koa tompo lasy tompoko vavy no nanakatona tanteraka ny vaovao teto amin'ny MBS tamin'ity sabotsy ity isaorana feno ianao tany an-tokantrano tsy nisaraka taminay ary ankasitrany ihany koa ireo teknisianina sy ireo mpanao gazety miara-misalaha ao anatin'ny fanatontosana ny tenanay dia mirary ny sosiny tsara ao anatin'izao faran'ny herinandro izao samy io tain'andriamanitra tompoko lasy tompo vavy veloma tompoko.